l'information. Tsy misy Sigma hafa ary tsy maintsy hoenjehina ireo misandoka andraikitra. Tsy misy olona karamain'ny Sigma afa-tsy ny sekretera jeneraly irery ihany. Noho izany, tsy maintsy ho averina ny fitoriana. Raha tsiahivina dia efa tsy mpikambana teo anivon'ny Sigma nanomboka ny volana aogositra 2016 ireo mitonona ho mpikambana ireo ary efa nisy mihitsy aza no nigadra vokatr'izany fisandohan'andraikitra izany, toy izao ny fanampim-panazavana. Ka eto koa zany miantso an'ireo syndicat-n'ny mpitsara fa ahoana olona efa nisazy, manana sazy mihantona, mbola masahy minia, dikan'izany maniratsira sy mandika ny lalàna velona misy eto Madagasikara amin'ity didim-pitsarana izay mivoaka ity. Ary ambaranay eto koa zany fa ireo olona ireo zany tsisy mpiasan'ny Sigma na dia iray aza, satria mazava tsara ao anatin'ny statut-n'ny Sigma fa tsy misy olona karamain'ny Sigma afa-tsy secrétaire général irery, i Lucien irery zany. Ary ireo olona ireo naneky an'io sonia io satria anatin'ny statut. Ny statut manko zao iarahantsika mahalala fa fikambanana misy statut, misy règlement zany ifandraisanao, ny zava-drehetra tsy maintsy atao dia tsy maintsy amin'ny AG, amin'ny miaraka amin'ny membre conseil national. Ohatran'ny fanjakana io misy hoe ny Sénat io dia hoe misy ny mpanalalana sy misy ny mpanatanteraka, ka ny mahagaga ireo indray no tsy maneky nefa ny membre rehetra nilaza fa io olona efa azo atao mampiakatra karamana azy noho ny maha ela anazy eo amin'ny toerany eo. Ny manaraka an'izay moa tiako homarihina eto zany amin'io savorovoro be misy io zany, io zanaka ny SG zany efa misy nanao kidnapping ty izy efa mivoaka gazety any, misy tentative kidnapping io zany vadiny aman-janany. Ka ireo olona ireo zany tena olona mpanoso-potaka, olona mpaniratsira ka manazava amin'ny sainareo mpanao gazety sy ireo olona namana jiaby maray eran'i Madagasikara fa i Sigma tsy manana Sigma hafa ary tsy manana olona fantan'i Lucien mitantana Sigma eto Madagasikara, i ITF i eto Madagasikara afa-tsy Lucien irery ihany. Tsy maintsy handray fepetra izay amin'io zavatra ataon'ireo satria manoso-potaka, manaratsy ny syndicat rehetrarehetra izay dia averina indray zany le fitoriana any amin'ny fanjakana mahefa ary iangaviana mihitsy ireo fanjakana mahefa ireo mba hijery akaiky an'ity raharaha ity. Iniana korontana ny sendikà mba hamotehana ny zon'ny mpikambana. Ankoatra izay, vola no tena fototry ny olana. Na ino rano mijaka miboaka ambony tany eto na ino na resaka ino na ino a, zaka raiky to raha mahadala olo eto resaka vôla. Na ino raha koragninao izao io ka anao mandeha magnano fanontaniagna aminakahy eto mbola tsisy contrôle hafa pif fogna. Ka io vola io no mahadala olo ao. Te hangarona an'io vola io ho laniana de de rava sigma, zahay no mizaka azy eto. Ny maha mampizaka anay hoe rava sigma. Zahay mandeha miasa anie andafy agny nefa tsisy olo mpiaro eky. Karakôry ma problème tsika am kabarin'olo mandeha Liban aby reo? Ino ma mahatonga reo bôka misy maty tsenaina ary bôka misy darofan'olo? Tsisy mpiaro. Fa za zeo mandeha miasa am tany asako am sambo any, na sofinakay foana kitihinao karaha ty, za raha vao tsy maneky, anao sahiragna e. Noho ny ino? Noho ny sigma. Madagascar Information vous remercie pour votre visite.